Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika mahakasika ny rivodoza Danelo no anombohantsika azy. Nihena aloha izany ny heriny raha tamin'ity andro androany ity, any amin'ny 2600 kilometatra avaratra atsinanany Antalahatra any no misy ny foibeny. Mizotra miakandrefana izy io ary manambana ny nosy rahavavy any Maurice sy ny any La Réunion izany ato anatin'ny 3 andro ho avy. Amin'ny ankapobeny izany tsy misy ny fiantraikany eto amin'ny Madagasikara izany raha ny 3 andro ho avy. Arahana hatrany moa izay fivoarany izay ary hanasana anao avy hatrany koa hanaraka tsy tapaka ny Météo Madagasikara. Raha amin'ny ankapobeny, raha ny aty Madagasikara no resahana dia ny volon'andro fahavaratra aloha izany no saika mitoetra, indrindra ho an'ny aty amin'ny ampovoany andrefan'ny Nosy aty sy ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy aty, izay mitatra tsikelikely aty amin'ny afovoan-tany izany, izay ato anatin'ny 3 andro, indrindra any amin'ny faramparan'ny herinandro any. Ny amin'ny ankapobeny kosa, ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy aty no maimaina, voakasika an'izay ny any Sava sy Analanjirofo ary ny any Alaotra Mangoro ary koa ny faritra atsinanana. Ny maripana antsika ato anatin'ny 3 andro, amin'ny andron'ny asabotsy any ho any izany no tombanana hisy fidinana ny maripana ambony indrindra ho any amin'ny faritry ny Vakinankaratra sy Amoron'i Mania ary ny any amin'ny faritry ny Haute Matsiatra any. Ny tapany atsimon'ny Nosy kosa indray, ny tendrony atsimo, izany hoe ny any amin'ny tanin'ny Androy any ho any izany no misy ny mafana indrindra. Any amin'ny andron'ny Azoma no ahitana an'izay, mahatratra hatrany amin'ny 36 degré celsius ny maripana ao anatin'izay. Hidirantsika amin'ny antsipiriany ary ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso. Vao maraina aloha izany dia hisy ny orana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka aty amin'ny morontsiraky ny Melaky sy aty amin'ny morontsiraky ny Sofia aty. Mandrahona kosa ny andro ho an'ny morontsiraky ny Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana. Ny ampiny saika maimaina ny andro amin'ny ankapobeny. Misy ihany rahona ho an'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany izany. Raha ny ampitso tolakandro, misy ny orana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka ho any aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany, ny tanin'i Menabe ihany koa mahazo izay mihitatra hatraty amin'ny faritry ny Anosy aty izay rotsak'orana izay mandrahona ho an'i Analamanga sy ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, ny aty amin'ny tapany avaratry ny Anosy ihany koa dia misy ny tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka, ny aminy moa izany maina ny andro. Raha ny mari-panantsika ho an'izay Andron'ny rahampitso izay dia ny aty amin'ny afovoan-tany manokana aloha misy hatrany amin'ny 30 degre ny Analamanga, 29 kosa ny any amin'ny faritry ny Haute Matsiatra iny. Ny mafana indrindra mahatratra hatrany amin'ny 35 degre any amin'ny faritry ny Toliara sy aty amin'ny faritry ny Sofia aty izany. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny zoma kosa indray, indrindra ny tapak'andro hariva, mitohy hatrany ny rotsak'orana tandrifindrahona iray kotroka ho an'ny afovoan-tany izay somary efa mitatra tsikelikely aty amin'ny Ilany atsinanana moa izany izay orana izay. Raha ny Analamanga manokana, mandrahona ny andro, torak'izay ihany koa ny any Betsiboka izay mety arahina tandrifindrahona ihany izay ny alina moa izany, somary mitsitokotoko izay rotsak'orana izay. Ny aty amin'ny ilany avaratra atsinanana kosa indray, maina ny andro, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny amorontsiraky ny faritry ny atsimo andrefana iny izany. Raha ny mari-panantsika ao amin'izay andron'ny zoma izay dia misy fidinana kely aloha izany ny maripana ambony indrindra ho an'ny Vakinankaratra sy Ny aty amin'ny faritry ny Haute Matsiatra fa ny mafana indrindra, araka ny efa natsidika teo aloha, mahatratra hatrany amin'ny 36 degre ny tendrony atsimon'ny Nosy izany. Ny andron'ny asabotsy ary no hamaranantsika azy. Mitohy hatrany ny orana ho an'ny afovoan-tany izay miitatra aty amin'ny faritry ny Analamanga. Mahazo azy avokoa izany ny faritry ny afovoan-tany rehetrarehetra, Analamanga, Vakinankaratra, Itasy sy Bongolava ary ny any Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra, miitatra aty amin'ny Hafatry ny Anosy moa izany izay rotsak'orana izay. Mitohy hatrany ihany koa ny orana any amin'ny hafatry ny Diana iny, indrindra ny tapak'andron'ny hariva sy ny maraina moa izany no tena ahitana an'izay ny any amin'ny tapany avaratra. Raha ny maripana antsika ho an'ny andron'ny asabotsy izay, misy fidinana aloha izany ny maripana ambony indrindra ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany, misy hatrany amin'ny 25 degre ny any amin'ny Hafatry ny Vakinankaratra. Ny ilany atsinanan'ny Nosy kosa ato anatin'ny 3 andro, tsy dia misy fiovana firy ny maripana ambony indrindra, mahatratra hatrany amin'ny 30 ka hatramin'ny 33 degre any Taolagnaro no misy an'izay, 33 degre celsius izay. Ny maripana nafana indrindra tany atsimo ihany koa dia tafidina hatrany amin'ny 33 degre celsius ho an'ny andron'ny asabotsy izay. Izay ny météo-ntsika tamin'ity androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.